Bijouterie Pantsou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Nouveau Lifter Gloss de Maybelline New York. Optez pour des lèvres intensément hydratées, repulpées et hyper glossy grâce à une formule hydratante enrichie en acide hyaluronique. Beurre Montfleury, manolotra anao ny le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Zoma valo ambin'ny folo ny volana Jona taona 2024 ary miarabana tonga soa indray eto amin'ny fampahalalam-baovao ny le JT amin'ity arina ity ireto atolotra anao avy hatrany ary ireo lohatenim-baovao. Mipetraka hatrany ny AIA sao hisy ambadika politika ny fanambarana nataony Masy Ivo Frantsay mahalona ny tsy fankatoavan'izy ireo ny vaksiny Covishield hiditra ho aminy. Nisy ny fanolorana fitaovam-piadiana ho an'ny polisy-pirenena androany ho fanatsarana ny matso atao amin'ny faha-enina amby roapolo ny volana Jona eo amin'ny kianjan'ny Bare. Miroso amin'ny herisetra mafimafy kokoa ny mpianatra ao amin'ny Oniversiten'ny Toliara ny amin'ny fitakiana ny vatsim-pianarana amin'izao. Ny tombo izy samy mihoatra lavitra noho ny tondasa orinasa nitsangana tamin'ity taona ity vokatry ny Covid-19 ho ny IDBM androany. 9 degré Celsius hatramin'ny 17 degré Celsius ny maripana ambany indrindra ho an'ny tontolo andro ny sabotsy fa 9 ny volana Jona araka nambaran'ny sampanam-paminaviana ny toetry ny andro. Fa mipetraka ny AIA sao hisy ambadika politika ny fanambarana nataony Masy Ivo Frantsay manoloana ny tsy fankatoavan'izy ireo ny vaksiny Covishield hiditra ao aminy. Naneho ny fahagagany ankoatra ny fitondrana malagasy ny vondro ny firenena mikambana eto Madagasikara taotry ny fifampiresahan'izy ireo sy ny filohan'ny antoko APM androany mikasika ny vaksiny Covishield ao amin'ny rafitra Covax. Miantso ny ministera ny raharaham-bahiny etsy ankilan'ny KMF Knoe ampivory ny solotena maharitry ny vondrona Europeana sy ireo fikambanana iray izam-pirenena misahana ny fahasalamana. Piridinina Razavin-dramanana sy Stéphane Rakotonirainy. Tsy fantatra mazavatra eto na ny tsy fahombiaza ny vaksiny Covishield ao amin'ny rafitra Covax na ambadika politika hafa na romoromo eo amin'ny Madagasikara sy Frantsa no nahatonga ity farany nandefa ny risitry ny vaksiny efatra ankoatra ny Covishield afaka miditra ao amin'ny firenena. Tsy voalaza raha teo anatin'ny fanambarany ny Masy Ivo Frantsay farany teo izany ka niteraka fanontaniana tamin'ny ankamaroan'ny olona. Isan'izay ny filohan'ny antoko APM tonga nangataka fanazavana tetỳ amin'ny fikambanana iraisam-pirenena tamin'ity androany ity. Ny firenena mikambana izay nilaza raha ny fanazavany fa tsy mahalala ihany koa ny antony fanapahan-kevitra noraisiny Masy Ivo Frantsay nanamafy kosa fa nahombo ny vaksiny Covishield anatin'ny rafitra Covax izay ampiasaina eto Madagasikara. Fa izy ireo koa zany dia andeha an-tany any amin'ny ambassade de France. Farany angamba ny système des Nations Unies hoy izy ireo sy ny OMS dia baikoa ny fanjakana malagasy. Ny fanjakana malagasy zany no mety hoe tokony hanontany ary hanadiady any amin'ny ambassade de France hoe inona ny dikan'ilay fanakanana. Raha idirako kely zany amin'ny resaka politika na dia maha olom-pirenena ary ny atongavako eto dia hoe sao de karazana diversion na sao de karazana zarazara ho anjakana fampidina trano atsika samy malagasy ity resaka ataon'ny ambassade frantsay ity
amin'ny alalan'ny Union Européenne. Ny antony dia satria fantatsika tsara fa natao valan-javaboary fa 70 ny Île Glorieuse nanosambatra ao anatin'izay zany misy firaisakina tokony ataontsika kanefa dia fananina mihitsy ve ny nanakirotana fa raha filazan'ny zareo ato aloha zany dia hoe tsisy atahoriny vaksiny io a mbola azo antoka io a ary efa any andalam-panafarana any ilay dose faharoa aleo a anontaniana mazava ny hevitry ny ambassade de France. Ny olana zany amin'izao a dia tena mbola hoe mampametra-panontaniana zany amin'ireo mpitondra antsika ambony eto amin'ny tany sy ny firenena izay maro amin'izy ireo fa tsy vitsy ny mizaka ny zoam-pirenena frantsay. Eo zany hoe rehefa misy karazana conflit ohatran'izao ve zany ny firenena roa tonta dia mirona makaiza ny fitondram-panjakana. Miandry fanadihadiana sy fitondrana fanazavana avy amin'ny fitondrana malagasy ankony KMF CNOE raha araka ny fanambarany androany. Miantso ny ministera ny raharaham-bahiny ampiantso ny solitena maharitry ny vondrona Europeanina sy ireo fikambanana iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana. Taitra ihany ny olom-pirenena na eno sy nahita tamin'ny haino vakijery fa tsy eken'ny firenena Europeanina ho vaksiny ahafahana mivezivezy malalaka any amin'izy ireo ny vaksiny Covishield. Ity karazana vaksiny ity anefa no tonga sy ampiasaina eto Madagasikara tamin'ny alalan'ilay hetsika na mekanisma COVAX. Tafiditra ao anatin'ny mpanome sy mpanoana ity mekanisma COVAX ity anefa ireto firenena Europeanina, Anglisy ary ny Amerikanina. Ao ihany koa ireo fikambanana iraisam-pirenesa tokony ao anatin'ny Nations Unies. 3 andro aty aoriany ny ministry ny fahasalamam-bahoaka no nilaza fa gaga sy talanjona manoloana ny fanambarany ny maso frantsay nanipika fa tsy ao anatin'ireo lisitry ny vaksiny 4 afaka miditra ao aminy Covishield. Tafiditra ao anatin'ny rafitra COVAX anefa ny Covishield izay anisan'ireo vaksiny efa nankatoavy ny OMS hiadiana amin'ny Covid-19 ho an'ireo firenena mahantra sy aty Afrika. Fa vaovao mahakasika ny fivoaran'ny valinaretina Covid-19 eto Madagasikara kosa indray tsy nahitana tranga vaovao ny tsy mikaretina coronavirus intsony ny faritra hafa koatra ny faritra Analamanga ho malalaka misy 17 Jona 2020 sy 2021 araka ny antontanisana avoaka ny fahitalavim-panjakana mahakasika ny fivoaran'ny valinaretina Covid-19 eto Madagasikara. Olona 3 no lavo ary 130 ireo tranga vaovao voamarina fa mitondra ny Covid-19 teto Analamanga. Ny 20 teto Antananarivo renivohitra, ny 5 tany Antananarivo Atsimondrano, ny 4 Antananarivo Avaradrano ary tany Ambohidratrimo ny 2. Azo lazaina ho voafeny ny valinaretina Covid-19 eto Madagasikara hatreto raha ity antontanisa mivoaka isan'andro ity. Vaovaon'ny Covid-19 any ivelany kosa indray dia tsy mahafa-po ny vaksiny CureVac, vaksiny Allemagne 770 isan-jato ihany ny fahombiazana raha 50 isan-jato no afaka ankatoavina. I Bruxelles nefa efa niomana ny hanafatra fatra amanetsiny maro tamin'io vaksiny io araka ity fanampanazavana. Un revers pour le vaccin. Vaksiny CureVac novokarin'ny laboratoire Allemagne Biopharma. Tsy nahafa-po ny vokatra 770 isan-jato ihany no fahombiazan'ity vaksiny ity ho fanefitry ny valanaretina coronavirus raha tokony ho 50 isan-jato vao afaka ekena eo amin'ny sehatry ny iraisam-pirenena. Ny fipotran'ireo variant vaovao no anton'ity tsy fahombiazan'ity raha nazavain'ny laboratoire mpamokatra azy kanefa tsy izay ihany no antony. Eo ihany koa ny akora simika no safidiana ho ampiasaina fa indrindra 12 mikrograma ihany no fatrany tena maivana izany ka izay no antony nahavoa azy. I Bruxelles nefa efa niomana nafatra fatra antapitrisany maro tamin'io vaksiny io araka nambaran'ny Peter Kremsner lehibe ny fikarohana eny amin'ny hôpital universitaire au Tübingen kosa tsy mbola very tanteraka ny ezaka hoy izy na mahazo ny fankatoavana na tsy an'ny orinasa CureVac no manapa-kevitra fa mbola an'ny masoivo Europeanina 50 isan-jato no fahombiazana tokony ho tratrarina raha napetraky ny OMS. Mbola afaka tsaraina noho izany ity vaksiny ity na dia tsy ahatoraka ny ARN ny BioNTech ary araka ny nambaran'ny Peter Kremsner hatrany. Betsaka loatra ny vaksiny ao Romania hivarotra ireo fatra mihoatra ao an-toerana noho izany izy ireo ary hanajanona ny fanafarana saika ataony. Mbola manana tahiry vaksiny AstraZeneca roa tapitrisa izy ireo ary mbola manana Pfizer ihany koa. Isy rafitra fanaovam-vaksiny amin'ny vaksiny Janssen ho an'ireo tantsamby rehetra ao amin'ny portny Amsterdam sahabo amin'ny 9,4 alina no vaksiny atao amin'izy ireo.
fa mahakasika ny valanaretina fièvre de la vallée du Rift eto Madagasikara kosa indray ny fivoarany izay nahatratra 5 amin'ny 100 ireo olona iahina sy voamarina fa nitondra ilay aretina azo avy amin'ny biby mampinono fièvre de la vallée du Rift teto Madagasikara tany Vatovavy mahatsiatra ambony alaotra mangoro ary analamanga no fantatra fa nahitana ireo tranga ireo araka ny tatitra navoakany OMS ny volana aprily sy ny volana mai lasa teo ny folo tamin'izy ireo no efa voamarina tany amin'ny laboratoire ary fantatra ihany koa fa efa nisy olona laviny ity aretina fièvre de la vallée du Rift ity miisa 2 teto Madagasikara fanampanazavana ny 20 aprily hatramin'ny 20 meraka amin'ny 24 lasa teo namoaka tatitra mahakasika ny fivoarany aretina RVF na fièvre de la vallée du Rift teto Madagasikara ny OMS vondrona misana ny fahasalamana maneran-tany nandritra io iray volana mahery io fantatra araka izany fa nisy olona 2 laviny RVF teto amintsika ary mandidina ny 5 amin'ny 100 ireo olona ayahina sy voamarina fa mitondra ny aretina fièvre de la vallée du Rift izay voamarina tany anaty laboratoire mihitsy ny folo tamin'izy ireo hatreto ny faritry Vatovavy matsiatra ambony alaotra mangoro ary analamanga no nahitana ireo tranga ireo nandray anjara tamin'ny famoahana ireo antotanisa ireo ihany koa ny Institut Pasteur de Madagascar tamin'ny alalan'ny fanaovana fitiliana RT-PCR tsy ahivina trano fa ny omby sy ny osy ary ny ondro no tena mpahazo ity aretina fièvre de la vallée du Rift ity raha ny eto Madagasikara manokana misy hafanana ary miareraka avy hatrany ireo biby ireo rehefa tonga ao amin'ny ilay aretina ary mifindra amin'ny olombelona amin'ny alalan'ny kaikitry ny moka ny fikasiana rà ary ny fihinanana ny henan'ireo biby ireo tsy masaka tsara ny aretina RVF mety hitarika fahafatesana raha tsy voatsabo aingana marina fa efa nisy ihany andraikitra noraisin'ny ministeran'ny fiompiana na ahafahana ny fe ny fiparitany ity fièvre de la vallée du Rift ity teto Madagasikara tsara fantatra ihany koa fa ny taona 7,700 hatramin'ny 1,700 ary ny taona 9,2 hatramin'ny 7,2 nandripaka biby maro sy nahafaty olona 4 ny fièvre de la vallée du Rift ary nahatratra iray alina tamin'izany fotoana izany ireo olona nitondra io aretina mpahazo ny biby io teto Madagasikara fa miezaka hanatona ny vahoaka hatrany ny polisim-pirenena nisy ny fanolorana fitaovam-piadiana ho an'ny polisim-pirenena androany isy ny fanaovan-drafitra hanamafisana ny fiarovam-pirenena hapoitra amin'ny matso atao amin'ny 20 jona eo amin'ny kianjan'ny Barea izany fiovan-drafitra izany mitohy kosa ny fanazarantena isan'andro ho an'ireo voatokana hanatanteraka ny matso miezaka hanatona hatrany ny vahoaka ny polisim-pirenena ny fifanomezan-tanana no antoka iray ahafahana miaro ny vahoaka izay indrindra no antony nandraisan'ny folo alindany anjara birikiny nanolotra fitaovam-piadiana ho an'ny polisim-pirenena izy ireo androany ny tanjona dia ny ahafahan'ireo mpitandro ny filaminana manatanteraka tsara ny asa-piarovana ny vahoaka sy ny firenena ampiasaina any amin'ireo tany lavitra anjakan'ny tsy fandriam-pahalemana ireo fitaovana vaovao azy ireo efa mampiasa rafitra ara-teknika manokana ahafahana mamantatra sy mijery no misy ireo fitaovam-piadiana ireo ny polisim-pirenena mbola mila olona 4 ny polisim-pirenena amin'izao fotoan'izao hamelona ireo foto-drafitr'asa natsanga ny fanjakana efa miroso amin'ny fanampiana olona izy ireo amin'izao efa hivoaka ny fanadinana andraisana polisy vaovao ny polisim-pirenena dia manana rafitra ahafahana mijery ny fitaovam-piadiana amin'ny alalan'ny informatika izany hoe raha misy zany efa misy markage ny arma rehetrarehetra reto vao tonga reto dia tafiditra anaty markage ihany koa zay tsy ny polisim-pirenena mampiasana azy fa nitafika rehetrarehetra dia ho hita avy hatrany hoe ty basy tia aniza ty munition tia aniza izay ny anton'ilay session ana arma sy ny avin'ny état-major anankiroa teo ho hitantaratra ao amin'ny matso ihany koa ny fiovandrafitra rehetra eo anivon'ny 10 alinda ary ny fanazarantena nge isan'andro fa tsy hoe miandro 20 jiona vao hianatra défilé ny mpitandro filaminana mitoy isan'andro misy atao hoe ordre serré zay ataondreo miaramila ireo isan'andro isan-kerinandro misy an'izany foana fa misy ny ataontsika hoe fanazana tena miaraka zay hoeninareo ihany fa dia hitantsika eo zany ny fomba natsara anazy mba asehosika amin'ny vahoaka malagasy ny mpitandro ny filaminana zay miaro azy ireo mpitandro ny filaminana zay miaro ny fiandriana-pirenena zay ny zava-dehibe mbola tsy mivoaka
ny fandaharam-potoana rehetra ofisialy amin'ny fomba hanamariana ny fetin'ny fahaleovantena amin'ny 4 jona ho avy izao. Fa notendrena nandritry ny filan-kevitry ny ministra manokana nataony alakamisy 17 jona 2024 lehiben'ny état major n'ireo tafika ny général de division Saivelo Lalamonja Delphin nandimy ny andraikitra no resy ny général de division Rabenay Voarvelo Jean-Claude izy nandray ny fisotsofan-dranony tamin'ny volana Mai lasa teo. Tamin'ny volana Aprily 2024 no nandraisany ity lehiben'ny état-major ny tafika ity ny andraikitra nanamarika azy ny firotsahana antsehatra nandritry ny tamin'ny coronavirus nandritry ny fihibohana. Ministra vitsivitsy araka ny tatry ny fiadidiany Repoblika Nonivory tamin'ny filan-kevitry ny ministra niaraka tamin'ny filoham-pirenena tamin'izao fanendrena ny général de division Saivelo Lalamonja Delphin ho lehiben'ny état-major ny tafika izao. Fa vaovao mahakasika ny olan'ny mpianatra eny amin'ny université kosa indray no arahitsika amin'ity vaovao manaraka ity. Miroso amin'ny herisetra mafimafy kokoa ny mpianatra ao amin'ny université ny toliarany amin'ny fitakinany vatsim-pianarana amin'izao fotoana. Mitombo manaraka izay ihany koa ireo zavatra simba teraky ny hetsika ataon'izy ireo. Misy hatrany ny fifandonan'ny mpianatra sy ny mpitandro ny filaminana ao anatin'izany. Amin'izao indray nilaza ny teo anivon'ny zandarmaria fa misy olon-tsotra miditra manatevin-daharana ny hetsika. Na izany aza manameloka ny endrika herisetra rehetra ny eo anivon'ny fampianarana ambony. Rina Fanirosy Ianja Rakotonorainy. Miamafy hatrany ny fitakiana ataon'ny mpianatra ao amin'ny université Antoliara amin'izao. Ankoatra ny fanimbana foto-drafitra samaro sy ny karazana herisetra amin'ny fomba maro samihafa, hatrany mpampianatra indray no kilan'ny afo nandritry ny hetsika omaly. Tsy ny mpianatra ihany anefa no mirohatra fa manatevin-daharana ny hetsika ao ihany koa ireo mponina ny antoerana. Antony mahatonga izany ny tsy fanatanterahana ireo fampanantenana nomena azy ireo ny amin'ny famatsiana nandritry ny fiatrehana ny amehana ara-pahasalamana any ka miandrika endri-toana izay hetsika miseho izy ireo. Zavatra sosialy izany. Ny olona kosa amin'ny lafiny raiky matahotra ny fitondram-panjakana tamin'ny fanapahan-kevitra ny raisana hoe mihiboka tsy mahazo mivory aty tsy mahazo mivory ary na dia haneo hevitra le olo matahotra. Zarany ary misy an'io raha io tsy akory misy maniraka izy fa le olo mihitsy no fa manomboka ataoko hoe mijery hoe amin'ny fomba ahoana no afahako maneho an'ilay ategerako na fomba ahoana no afahako mitaky ny fampanantenana natao tamiko natao tamin'ny tokantrano maromaro samihafa ao anatin'ilay fokotany. Tsy hoe akory misy mampirisika ireo fa le fahantrany ny fahatsapany hoe fa tsy zakany le fiainany. Tsy ny mpianatra irery ihany no mitarika izao hetsika izao fa miaro pikaramanady hoy ny teo anivon'ny zandarmaria androany. Efa voaporofo izany saingy mbola mitohy hatrany ny fikarohana raha nambaran'izy ireo. Manoloana ireo hetsika izay miteraka ratra sy fifanjeboana kosa, nilaza ny teo anivon'ny zandarmaria fa tsy tokony fatratra ny amin'ny vahoaka sy ny mpitandro ny filaminana ny rihatra. No mafisiny ihany koa fa tsy avy amin'izy ireo velively ny baly izay nampiasaina nandritry ny hetsika fitakin'ny mpianatra. Misy olona efa voatonona ny anarany fa tadiavina io olona io na ame vola 3 tapitrisa ariary an'ireo le mpianatra mpitarika ireo. Efa misy zany. Misy ny nandefa vola avy aty Antananarivo alefa ny Antoliara. Fa za manentana ny mpianatra mba tsy ho voasarika amin'izany fianareo no vomafy eo. Io omaly zany dia iny le lazaina nisy maratra iny koa zany. Maratra ny bala. Eo zany mbola fanadiadiana zany fa nantereo ahoana fa tsisy nampiasa basy mihitsy ny mpitandro filaminana. No amarinina ny kartosy netiny tsirairay miverina tsisy bala consommé. Nanameloka avy hatrany ireo karazana herisetra amin'ny endriny rehetra ny teo anivon'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa araky ny fanambarana ny voaka ny tolakandro. Tahaka izay ihany koa ny endrika fampirisihana amin'ny mpianatra ny anjery manontolo izay miteraka korotana eto anivon'ny firenena. Ny antso fitoniana ho andreo mpitarika hetsika rehetra kosa ny teo anivon'ny fizafatao androany. Tsy vahaolana velively ny fanaovana amboletra fa fifampiresahana ny tokony atao raha ny nambaran'izy ireo. Fa isan'ireo nandray anjara fitenenana nandritry ny fivoriany anteny miram-pirenena tamin'ny alalan'ny visioconférence ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa io tolakandro io. Mazava ho azy nitondra fanamariana mahakasika ny olan'ny mpianatra anivon'ny université amin'izao fotoana ny ministra Assoumako Elia Beatrice.
Nambaran'ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa nandritra ny fivorian'ny anteny meram-pirenena tamin'ny alalan'ny visioconférence andro any fa efa manao ny fandaniana ny volavolan-dalàna mahakasika ny teti-bolam-panjakana ny eo anivon'ny anteny meram-pirenena amin'izao fotoana na ho asy-pantsiana na tsy ireo vola mivoaka eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa manokana. Maro raha teo ny vina amin'ny fanatsarana ny lafin'ny fampianarana eny amin'ny ambaratonga ambony ka efa manao ezaka izy ireo amin'ny famahanany olona mpianatra amin'ny vatsim-pianarana. Mbola ao anatin'ny fametrahana ny digitalisation ihany koa amin'izao fotoana izao ny ministera ahafahana manamora ny fandraisan'ireo mpianatra ny vatsim-pianarana. Izay araka ny voalazan'ny ministra nandritra ny fandraisan'ny fitenenana hatrany fa vatsim-pianarana 7 volana no efa ho karakarain'izy ireo ankehitriny ho an'ireo université mbola tsy nisitraka izany. Namaly ny fanakianana nataon'ireo solombavambahoaka sasany manoloana ny fitokoana nataon'ireo mpianatra eny amin'ny ambaratonga ambony Antsiero ihany koa io voalazan'ny ramatoa ministry ny fampianarana ambony io satria maro tamin'izy ireo no nilaza fa tsy mbola nisy fitantanana tahaka izao teo anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambony. Miandry rahalatsaka sy korontana lava reny ary fanimbanjavatra vao mitady vahaolana ny ministera ankehitriny. Fa ny aina tao anatin'ny tsy fanjari-tsakafo sy ahitany lalina nandritry ny 2 taona ny mponina tany amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara tapaka tao anatin'ny lohabary andasy natao ny filoha ho fampandrosoana ny faritra atsimon'ny nosy ny ametrahana tetikasa alovainjafy amin'izao vanim-potoana izao. Betsaka ireo vina sy tetikasa ho ahorina any amin'ny faritra atsimo afaka fotoana fohy efa vonona amin'izany raha teo ny tany andraisana izany raha nambarany mpikambana tao anatin'ny fikambanany zanakam-pielezan'ny faritany Toliara. Androany Irina Fanirosy Anjara Kotonorany. Nolazaina tao anatin'ny lohabary andasy izay natao ny faha 12 faha 12 jona lasa teo ireo fanamby lehibe ampandrosoana ny faritra atsimo Madagasikara izay vina ny filoham-pirenena. Ho hita ao anatin'izany ny famatsin-drano, ny fanamboaran-dalana, ny famokarana angovo, ny fambolena sy fiompiana, ahatrarana ny fizakantena ara-tsakafon'ny faritra. Sampany teo amin'ny tantaran'i Madagasikara no nisy filoha nametraka vina maritra hoenty manafaka ny kerehany Antsimo raha nambarany mpikambana tao amin'ny fikambanany zanakam-pielezan'ny faritany Toliara na ny Fizafatô. Zava-dehibe mbola tsy roa amantany ny kolôky iny satria ny antony dia hoe midika zay fa hoe fitiavan'ny filoham-pirenena ny faritra Atsimo iny hanala ny vahoaka ny Atsimo amin'ny kere sy hampandroso iny faritra Atsimo iny ampiova endrika iny faritra Atsimo iny satria raha ireny tetikasa reny no vita tafavoaka dia azo lazaina tsy ho faragijonjony ny faritra Atsimo fa anisan'ny lohalarana amin'ny resaka fampandrosoana. Efa vonona amin'ny fandraisan'ireo tetikasa ireo ny any amin'ny faritra Atsimo amin'izao raha ny nambarany mpikambana tao amin'ny Fizafatô. Ny fanatanterahana ny asa izay mbola mandalo rafitra ny tanan-tohatra maro sisa no andrasana. Mangataka ny hanafainganana izany izy ireo mba ahafahana miroso amin'ny asa sy mba tsy hametrahana izany ho an'ny foto-drafitra samin'ny taona ho avy indray. Miainga avy amin'ny filoha zany le fandraisana inisiativy fa kosa haharaka an'izay ve ny ekipany, haharaka an'izay ve ireo olona napetrany any, haharaka an'izay ve ireo olom-boatendry sy ny olom-boafidy any amin'ny faritra, zay zany zao no sisa andraisana satria ny avy ety amin'ny filoha dia fa lasa ny baolina fa kosa ohatra zao ny any amin'ny assemblée nationale be da be ny député nandray fitenenana tao, be da be ny député nanao sosokevitra tao mba efa nandinika ve ireo député ireo hoe hapiditra n'iny zavatra ina ny loi de finance rectificatif satria dia zava-poanany raha ohatra ka tsy voadinika any amin'ny assemblée nationale. Demokrasia mpanjakana izao tanterahana any amin'ny faritra Atsimo izao. Ilaina ny fiarahamientan'ny rehetra ny amin'ny fanatanterahana izany raha ny nambaran'ny mpikambana. Isan'izany ny fanazarana sady ny vahoaka iaina anaty fandrosoana tampoka izay mbola zava-baovao azy ireo. Eo ihany koa ny fikajiana ireo foto-drafitr'asa raha toa ka vita izany mba hipetrahany amin'ny mahalovain-jafy azy. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika atao anatin'ny ireto vaovao manaraka ireto fahintsika anombohana izany ity maresaka avy any ivelany ity. Ny kapoka tao Gaza indray ny Israeliana nialy ny alakamisy vozoma namaly ny fanafiana Palestiniana izy ireo raha ny fanambarana ity no daroka bomba faharoa tamin'ity herinandro ity taoriany fampitsarana ny ady na haritra 10 andro.
lasibatry ny daroka bomba indray ny tao Gaza ny alakamisy alina teo. Toby miaramila ny Hamas no ambara fa nokendren'ny tsal tafika Israeliana. Nambara fa nandoro fatra Israeliana tamina balona ireo Palestiniana. Namaly tamina tifitra mitrailleuse kosa ny brigade Al-Qassam ny Hamas taorin'ny daroka bomba Israeliana. Fandroany tanaty herinandro zao no nitrangan'ny daroka bomba hatramin'ny nampitsarana ilay ady na 12 andro tamin'ny volana Mey lasa teo. Nifanandrina ny Hamas sy ny Israeliana ary mitoetra hatrany ny hambana. Ao Jerosalema atsinanana kosa nampiasa rano ny polisy nanaparitahana Palestiniana nanao fihetsiketseny. Nanohitra ny hetsika nataona mpikambana avy ao amin'ny tendro-kavanana Israeliana izy ireo na renesana fandrahonana Palestiniana ho faty io hetsika io. Nolazaina député arabe israeliana ho fiantsina mihitsy ny hetsika natao tamin'izay. Marihana fa olona 10 indray no naratra nandritra ny fifandonan'ny Palestiniana tamin'ny polisy. Fa herinandro sisan'ny fe-potoana amin'ny tanany lalam-baovao rokady diarivo izy roso amin'ny fitokanana ny foto-drafitrasa ny filoham-pirenena ny 420 jona izao mirefy 20 kilometatra sy 200 metatra ny lalana mampitoy ny lalam-pirenena fahatelo sy ny boulevard de Tokyo eny bypass. Isy zotra vaovao ana fitaterana ampiasa ity lalana ity 220 miliara ariary ny ontra natokany fanjakana nirana ireo rava fananana saingy mbola tsy voalohatra amin'ny zato isanjato izany feno azariana sy Stéphane Rakotmalala. Efa nisy amin'ny 10 isanjaton'ny asa no vita amin'ny lalam-baovao rokady arivo, ahitana ny lalana atsinanana sy ny lalana avaratra atsinanana. Mamita ireo marika fanasaran-dalana sy manitsy ireo izay mila izany ireo tompon'andraikitra mandritra ny herinandro. Mirefy 4 kilometatra ny lalana. Isy zotra manokana iasa amin'ity lalana ity. Ahitana fiantsonan'ny taxi be miisa 20 avy amin'ny ilany havia sy havanana. Ny resaka bus misy ihany mitetikasa hoe isiny ligne vaovao mandeha amin'ity rokady ity izay eo mpamolavolana azy ny commune urbaine Antananarivo, ny commune manodidina sy ny ministère ny fitaterana ary ministère. Ny fiara mivezivezy sy moto raha hitantsika nanao an'io fitsidiana io tsika dia efa tena natao farak'izay azo atao ny plaque de signalisation. Mametraka ny ataontsika fepetra amin'ny fifamoivoizana mandritra amin'ny rokady ray manontolo. Eo ny famerana ny hafainganam-pandeha, eo ny fanairana hoe misy fiampitan'olona eto, eo ny fanairana ny signalisation rehetrarehetra. Ary ny tsy maintsy hisy ny mpitandro filaminana izay ijery sy andamina ny fifamoivoizana amin'ity rokady ray manontolo ity mba hijerena sy soroana ireo loza mety hitranga amin'ny fifamoivoizana. Misy lalana ambanin'ny tany miisa 2 natokana ho an'ny olona fotsiny ihany ny iray eto Ambohimantsy ary ho an'ny fiarakodia ny iray. Misy ihany koa ny lalana ambony iray amin'ireo ity tetezana eo Soamanandrariny ity ary ny iray kosa ity lalana mifefy ampitan'ny mpianatra sy ny mponina hoe ny Andralanitra. Mbola tsy voaloha hatramin'ny 100 isanjato ny onitra ho an'ireo rava-fananana na ahafahana nandotosa ny foto-drafitrasa. Ny fanefanany ronitra ho an'ireo olona voakasiky ny rokady ny fananany dia efa mandeha amin'izao fotoana izao raha tsy diso eo amin'ny 70 isanjato raha ho an'ny bien titré no efa nandray ny onitra ny olona ary ny ambo mbola eo mpikarakarana ny taratasy manamarina mahatompony an'ireo fananany izay marihana fa misy ny fanampian'ny ministera sy ireo ratsamanangakika sokadiny eto amin'ny fanamboarana ny rokady amin'ny fikarakarana izany taratasy izany mba hanafainganana ny fanerana ireo olona. Ny 420 jona 2024 no tokanan'ny filoham-pirenena ity lalana ity alaka ny taliany serasera eo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy hatrany. Ny vondrona Europeana sy ny banky Europeana misana ny fampiasam-bola ary ny sampandrahara frantsay misana ny fampandrosoana ny AFD no mamatsy ara-bola ity tetikasa fanamboaran-dalana ity. Natomboka ny volana Desambra 2024 ny asa nandritra ny fitondran'ny filoha teo aloha Rajoelina Mapianina Hery. Ny volana Aogositra 2024 teo no tokony ho vita ny asa.
fa ny tombo isa mihoatra lavitra noho ny taondasa ireo orinasa antsangana tamin'ity taona ity vokatry ny Covid-19 ho ny EDBM androany. Mampirisika ny orinasa hiditra ao anatin'ny digitalisation ny EDBM izay hanomboka amin'ny volana aogositra ho avy izao fanovana goavana nambara ny EDBM hatrany fa hanamorana ny fananganana orinasa eto Madagasikara ary ampirisika ny mpandrara. Mandrisika ny mpampiasa vola kokoa ny fidiran'ny orinasa ao anatin'ny digitalisation anatsarana ny tontolon'ny fandrarana eto Madagasikara amin'izao Covid-19 izao raha ny filazan'ny DBM androany. Eo ihany koa ny fanamorana ny fananganana orinasa na dia tsapaza ny maro izy ireo tamin'ity taona ity. Anisan'ny tarika faty antoka sy fiemora ny mpampiasa vola ny Covid-19 antenaina hitondra fiovana goavana ny fidiran'ny orinasa anatin'ny tontolo nomerika raha ny fanazavana trany. Paikadiny DBM amin'izao fotoana izao dia miditra anatin'ny dématérialisation ina dikan'izy hoe miezaka izay miaraka amin'ny partenaire anay dia ny banque iraisam-pirenena dia manangana plateforme fa ny plateforme efa misy ao fa ny ezanay hoe ny manomboka volana aogositra io dia tsy mila manankariny amin'ny DBM antsony nareo fa tonga dia amin'ny internet nareo dia efa afaka manangana orinasa dia afaka alohanareo amin'ny internet ny frais de création d'entreprise dia izay zany ny ezanay amin'izao fotoana izao. Ny antony tonga anay manao an'izao dia amin'izao aloha amin'io fepetra ara-pahasalamana dia ezana moa zany dia tsy dia tena misy déplacement tsy mivezivezy ao aminay amin'izay miena koa ny risque fiparitahan'ilay aretina dia ao anatiny koa moa zany io réforme miditra anatin'ny digitalisation daholo ny olona manamora n'ilay fananganana orinasa tafiditra anatin'ny indicateur doing business ary io moa zany ny tena hoe ny asanay DBM dia manamora ny ireo dian'ireo mpandrara. Anjara asa ny DBM ny mitondra fampiroboroboana amin'ny alalan'ny fitadiavana lalam-barotra eo amin'ny tontolon'ny fandraharana eto Madagasikara tosika omena ny orinasa ny fitondrana zava-baovao mba hahatonga ny tetikasan'izy ireo andrisika ny mpampiasa vola. Tafiditra indrindra anatin'ny fampiroboroboana ny orinasa eto Madagasikara ary famporosiana azy ireo tsikelikely hampiasa ny nomerika ity tetikasa androany ity izay niarahan'ny DBM tamin'ny tambazotra mpifandraisana iray orinasa folo no nahazo loka anatsarana ny tetikasan'izy ireo. Vaovao mampalahelo fa nodimandry tany Frantsa teo amin'ny 27 taona ny Mireille Rabenoro, filohan'ny komisiona nasional mahaleotena amin'ny sanan'ny zon'olombelona teo alohana ny CNIDH. Vehivavy anisan'ireo niady mafy ny ho an'ny fampitovian-joy Mireille Rabenoro na dia tsy mbola tao amin'ny CNIDH aza. Maro ireo asa tanana izay hipetraka ho an'ny tantara ankehitriny. Nitsabotena tany Frantsa i Mireille Rabenoro hatramin'ny tsy niasany ho an'ny CNIDH intsony. Anisan'ireo niady mafy ho an'ny fiarovana ny zon'olombelona ny tenany hatr'izay ka rariny raha ny tenany no nisahana ny komisiona nandritry ny 4 taona. Ny fampianarana teny anglisy no nahazahoany ny agrégation ary maître de conférence tao amin'ny université n'Antananarivo i Mireille Rabenoro. Mpikambana tao amin'ny akademia malagasy ihany koa ny tenany ary zanaky Césaire Rabenoro izay mahasoivony Madagasikara tany Londres tamin'ny taona 1770. Anisan'ireo nandray anjara tamin'ny tolona tamin'ny 1770 ihany koa i Mireille Rabenoro. Niaradia tamin'ny MFM tamin'izany saingy nisafidy ny lalana hiaro ny zony vehivavy avy eo. Nodimandry ny alakamisy maraina teo amin'ny 29 taona ny Mireille Rabenoro navita ny adiny tetỳ antany. Andry ampiadanana eny izy izahay eto amin'ny Drimina sy ny logité dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviany. Vaovao mahakasika ny fivoaran'ny toetry ny andro kosa indray dia 9°C hatramin'ny 17°C ny maripana ambany indrindra ho an'ny tontolo andro ny asabotsy 20 jona 2022 araka ny sampana mpaminaviana ny toetry ny andro ao anatin'ny vaninandro ririna tanteraka i Madagasikara amin'izao fotoana samy manana ny fomba hiatrehany izany tsirairay araka ity fanadihadiana nataony feno Hazariana sy Yanja Rakotonorainy ity araka ny fampitam-baovao ny sampana mpaminaviana ny toetry ny andro dia hidina ambany fetrany atony ny maripana ambony indrindra ao anatin'ny 3 andro ho avy fa kosa mety ahita-piakarana tsy toy ny mahazatra ny maripana mandritry nyity volana jona ity sy ny volana jolay. Nangatsika ny fiatomboan'ny volana jona teto Madagasikara nanamarika ny ririnan'ny fiovana tampoka ny toetry ny andro ny fiandohany ity herinandro ity nanjary nisy toetry ny andro nanorana sy nandrahona.
misy amin'ny olona no tsy maintsy miaina amin'ny zava-misy rehefa tahaka izao. Zao fa tena trop be le atsika. Tena diso mangatsika kan batelo zao nena efa tena tsisy hafanana mihitsy. Fitandremana manokana avy amin'ny resaka sakafo na ohatr'izany fa fotsy aloha zao tsy ampy. Ay. Fa mbola tsy izay tsehana anazy aloha tseto. Tsisy vola mihitsy amin'izao sady ny tsena tsy mandeha vola tsy misy tsara androany dia davin'androany. Hatramin'izao aloha zany tsika dia tsy miala kasibosy mihitsy fa mbola manamafy le fahatahoana dia izay tsy alantsika kasibosy. Mila mitandrina tsara mihitsy amin'izao tsy pisiny ny vola zao. Vanim-potoana mampirongatra ny valanaretina ihany koa ny ririnina. Mila ampitomboana avoroeny raha ny fanazavana ny fitandremana na ara-batana izany na ara-tsakafo. Izay akanjo efa atao ihany aloha ny avoaka rehefa ririnina fa tsy nisy fiomanana manokana ny amin'ilay izy. Ie. Manao mafana tsara dia gants sy ny botte fotsiny no mivoaka fa ny ankoatr'izay dia tsisy fiovana. Andreny lafy ny sakafo mitazona dia rehefa ririnina tsy mihinana sakafo mangatsika fotsiny ny hentsy dia atao fa dia termos asiana rano mafana foana moa izany fa dia tsy dia hoe misy fiovana be. Fitena ny ririnina aloha izao manao mafana manao mafana dia mba mahazo aina ny vatana amin'izay. Tsy tsy azo ataony hoe mihina zavatra mangatsika be loatra ohatrohatr'izany. Tokony tombotro ny fiarovan-tena satria ny andro mangatsika vao maika mampabetsaka anazy. Miiba ny maripana ambony indrindra ao anatin'ny 3 andro manaraka, 20 degré Celsius ny ambony indrindra. Mena ny rotsakorana araka ny vinavina ny tompon'andraikitra amin'ity vanim-potoana ny ririnina ity. Isy fotoana hiakatra kely tsy ho toy ny mahazatra ny maripana ho an'ny volana Jona sy Jolay. Entsika marana ny fampalalam-baovao dia tsara ho ampahafantarina amintsika ihany ny vinavina ny mety ho toetry ny andro manirana ny faritra eto Madagasikara ho amin'ny rahampitso. Any amin'ny faritry Diana sy Sava, andrahoana ny andro, 2 degré Celsius ny maripana farany ambany ho an'ny Diana, 3 degré Celsius ny maripana farany ambony ho an'ny Sava dia 20 degré Celsius ny maripana farany ambany ary 17 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ho an'ny faritry Boeny Melaky Betsiboka ary Sofia, ho an'ny Boeny Melaky Betsiboka dia ibalika hatrany ny masoandro tahaka ny omaly, ny maripana farany ambany 17 degré Celsius ho an'ny Betsiboka, raha toka 3 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ho an'ny Sofia kosa indray dia andrahoana ny andro 20 degré Celsius ny maripana farany ambany ary 3 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ho an'ny loatra mangoro analanjoro fary atsinana dia andrahoana tahaka ny omaly ihany ny andro, ny maripana farany ambany 20 degré Celsius ho an'ny loatra mangoro, raha toka 10 ka hatramin'ny 17 degré Celsius ny maripana farany ambony ho an'ny analanjoro sy atsinanana. Ho an'ny eto Afoatany, ho an'ny Bonglava, Itasy dia ibalika ny masoandro, ny maripana farany ambany dia 10 degré Celsius ao Bonglava, 20 degré Celsius ao Itasy, ny maripana farany ambony kosa dia 20 degré Celsius ho an'ny Bonglava ary 20 degré Celsius ho an'ny Itasy. Ho an'ny Analamanga dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro, nidina kely ny maripana farany ambany 10 degré Celsius ary 19 degré Celsius ny maripana farany ambony. Vakinakaratra kosa indray dia andrahoana ny andro 9 degré Celsius ny maripana farany ambany ary 20 degré Celsius ny maripana farany ambony. Any amin'ny faritry Amorimany, Matsatra ambony, Orombe, Vatovafitovonany, atsimo atsinanana dia andrahoana ny andro, anorana kosa any atsimo atsinanana any, ny maripana farany ambany 20 degré Celsius any Amorimany, ary ny maripana farany ambony dia 14 degré Celsius ho an'ny Orombe. Amaranantsika azy ao Menabe atsimo andrefana androy ary anosy ibalika ny masoandro, ho an'ny Menabe sy atsimo andrefana ifandimy kosa ny rahona sy masoandro ho an'ny Androsy anosy, maripana farany ambany 17 degré Celsius ho an'ny atsimo andrefana, anosy kosa 15 degré Celsius ary androy 12 degré Celsius, ny maripana farany ambany izay ho an'ny Menabe 18 degré Celsius ary ahitantsika ny maripana farany ambony any Menabe ihany 30 degré Celsius raha toka manodidina ny 2 ka hatramin'ny 7 degré Celsius eo ny any faritra hafa.
dia izay indray no azo natolotra tato anatin'ny fampalalam-baovao ny Le JT tamin'ity androany ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mbola mitoy ny fandarana eto amin'ny fahitalavitra hatry mihina fa ny tena kosa mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray very mitomboko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Pantsou vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra manatona ao amin'ny Galerie 9 tsara lalàna box 8 na building complexe Ampiflou. Beurre Montfleury manolotra anao ny Le JT. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique nanolotra anao teo ny Le JT. Nouveau Lifter Gloss de Maybelline New York. Optez pour des lèvres intensément hydratées, repulpées et hyper glossy grâce à une formule hydratante enrichie en acide hyaluronique.